Expert en nutrition pédiatrique, le laboratoire France Lait fabrique des laits infantiles et des céréales pour bébés depuis plus de 60 ans. France Lait Croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. France Lait accompagne les étapes clés de la croissance et de l'éveil de votre enfant. France Lait, parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. France Lait Croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. France Lait vous présente Tikkun Zanaku. Parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. Miarabanao indray izay atao anatin'ny fandarana tiako ny zanako no hitondrana ianao amin'izao ory izao. Araka ny efa fantatritsika dia hiresaka indray sy hanolotra torohevitra vaovao araka ny efa nampanantenana anao tamin'ny herinandro iny dia ao anatin'ny fialan-tsasatra tanteraka mihitsy tsika izao. Maro isika no manana zazakely no misafidy hoe andeha ho any amorontsiraka. Inona avy ny zavatra ilaina sy hoe tsy maintsy hoentina indrindrindrindra mahakasika an'izay zazakely izay rehefa andeha lavitra na andeha vakansa kely zany tsika. Atao anatin'ny info conseil no hitondrana ianao ao anatin'izay torohevitra izay. Ndao ary. Be dia be ny zavatra mila hoentina rehefa mitondra zaza satria ny zaza tena hafa mihitsiny. Voalohany indrindra amin'izany ny haromoka na lay zava-dehibe ho an'ny zazakely ny fitondrana an'iny satria matetika ny toerana rehetra izay aleha andehanana vakansa dia feno moka daholo. Amin'izao fotoana izao moa efa misy ny moustiquaire transportable, lit moustiquaire amin'ny fiteny an'ilay izy dia afaka hoentina na aiza na aiza misy anao na hoe eny an-tokotany na hoe eny amoron-dranomasina na hoe eny ambovy-fandriana dia tena manampy be an'iray aman-dreny. Ankoatran'izay koa dia mila mitondra bouilloire. Mila mieritreritra kely an'izay foana isika iray aman-dreny hoe mety manana ny trano fivanianana izay ho alehantsika fa mety tsy mandeha, misy fotoana mety tsy mandeha. Ohatran'izay zao ny tsakifa anankiray izay nataonay tamin'ny farany tsy nandeha ny bouilloire an'zareo dia tsy maintsy ilay noentinay no nampiasaina. Tena ilain'ny zaza izay satria ny sakafo izay karakarainao an'ny zaza dia mila zavatra rano mangotraka foana matetika. Dia ho an'ny fahasalaman'ny zaza zany dia ilaina ny rano mangotraka. Dia manaraka izay aharo masoandro ohatra hoe ny elo, ny satroka ary indrindrandrindra ny crème solaire izay tena miaro ny vatan'ny zaza mba tsy ho mainy masoandro. Mazava ho azy moa mila mitondra ronono raha mbola kely ilay zaza. Rano ihany koa tsy voatery isy rano madio any amin'ny toerana izay aleha, rano fisotro madio dia mila mitondra rano. Manarak'izay bodofotsy kely, sac de couchage kely izay afaka amonosana an'ilay zaza. Ihany koa mila foana isika misasure ny sakafo madio dia mety hoe misarotra kely ho antsika ny hitady an'izay rehefa any amin'ireny toerana ireny dia afaka mivimbina sakafo efa vita avy any an-trano izay afaka tehirizina. Dia tsara foana koa mitondra ny carnet de santé an'ilay zaza sao dia sanatria hoe misy zavatra mahazo tampoka an'ilay zaza eny an-dalana eny dia mba ahafahana mijery hoe mitseky kely hoe inona ny zavatra mety mitranga eto dia mba hita ao anatin'ilay carnet ilay izy. Resaka fidiovana mila foana mitondra ny effet toilette ny hoe papier hygiénique, papier toilette na mila ihany koa mitondra ny borosy nify, savony mazava ho azy izay tsy tokony adino rehefa mandeha vakansa. Zavatra nahafinaritra, faly be ilay zaza.
voalohany indrindra izy faly be mandehandeha satria eny amin'ny natiora zavatra tsy dia fahitany isan'andro dia milalao izy hitanao hoe mialatsina amin'ilay teny vahiny hoe misepanouir na hoe mifalifaly be izy rehefa mahita ny akapobeany izao tontolo izao. Dia ny zavatra tena nanahirana rehefa mandeha tongotra lavitra izahay dia reraka izy dia anisany ao anatin'ilay fiomanana koa mitondra ilay fitrotroana zaza azafady porte bébé mba ahafahana tsy ho sahirana ilay zaza amin'ilay dia tongotra lavidavitra dia mba hoentina amin'iny izy dia mba afaka fahavizanana zany. Ho anahy manokana aloha tena tiako indrindra dia ny amoron-dranomasina. Tena tsara ho an'ny zazakely ny rivo-dranomasina. Miova rivotra izy dia tsara ho an'ny fahasalamana izay rivotra izay. Dia ihany koa ny filalaovana fasika dia tena tsara be ho an'ny zazakely izay manampy anazy amin'ny fitombony ara-tsaina dia tena ilaina ilay izy dia toko izay anisan'ny tsara indrindra hitondrana zazakely. Tany an-dasibe zao izay nandeha nitondra zazakely voaloha izay. Somary niakatra fananan-kely izy tamin'izay fotoana izay dia efa nivatsy fanafody moa izay avy any an-trano izay tena ilaina ihany koa fanambidinana fanana dia nanampy anazy izay fotoana izay satria ny fivadian'ny toetrandro dia anisan'ny mety olana kely ho an'ny zazakely rehefa mandeha vakansa. Avatra ho andray aman-dreny izay hitondra zaza no vakansa atoato fomba fanatsara ny zaza. Tsara foana hosorana menaka kokoa ny tratrany, ny vatany iray manontolo, ny lamosiny ny vatany iray manontolo mihitsiny mba ahafahan'izy ireo tsy azo atsika any anaty tomobila. Tsara ihany koa raha mivimbina ireny horaires de voyage ireny na ondana fentina manao voyage ahafahany tsy dia reraka loatra mandritra ny trajet indrindra moa raha hoe lavalava izay trajet izay. Mila mitondra goûter kely na ody ambavafo an'ny zaza indrindra rehefa mandeha lavidavitra satria tsy maintsy noana izy. Ny zavatra kajiana fotsiny anefa mandritra n'izay fotoana izay dia tsy tokony homena zavatra mavesatra ny zaza mba hialana amin'ilay hoe mety handoa eny an-dalana na misy fahasarotana eny an-dalana. Expert en nutrition pédiatrique, le laboratoire France Lait fabrique des laits infantiles et des céréales pour bébés depuis plus de 60 ans. France Lait Croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. France Lait accompagne les étapes clés de la croissance et de l'éveil de votre enfant. France Lait, parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. Izao kosa nefa iny tao anatin'iny amin'ny vakansa iny raha ohatra ianao ka handeha ho any amorontsiraka. Eto Antananarivo koa nefa dia misy ny toerana tsy voatery hoe mandeha lavitra ianao fa handeha ho eny Ambohijanaka indray tsika ao anatin'ny reportage. Toerana iray izay tena mahafa-po ary afaka tena manome anao tsara mihitsy izany ny fifaliana ho an'ny zanakao satria dia afaka mikarenjy tsara mihitsy izy, manara-po tsara mihitsy mandritra izao fialan-tsasatra izao. Ndao arahantsika ary ny reportage.
maro amintsika no tsy afaka mandeha lavitra rehefa tonga ny fialan-tsasatra noho ny antony maro samihafa. Na izany aza, azo atao tsara ny miala voly sy mampifaly ny zaza amin'ireny toerana manokana ampilalaovana ny zaza ireny na espace de jeu. Anisan'izany ity toerana iray eny Ambohijanaka ity. Ny kids récré zany dia toerana fitsangatsanganana natokana ho an'ny ankizy kely manomboka amin'ny roa taona miakatra. Dia misy olon-dehibe ihany moa zany no mitondra anazy. Kids récré zany herintaona izay no nisokafany. Nanomboka tamin'ny herintaona izy no nanomboka nisokatra dia izao izany vao tena nanomboka nisy olona satria tian'ny olona ilay izy. Misy karazany maromaro atao amin'ny kids récré. Misy billard, baby, ping-pong, basket, dia misy koa kilalao natokana ho an'ny ankizy 7 taona midina, misy trampoline, misy kilalao maromaro isan-karazany zany ao anatin'ilay izy. Zay zany misokatra latsinainy hatramin'ny alahady. Ny parka dia manomboka amin'ny 7 dia midy izy amin'ny 10. Dia mitondra sakafo mihitsy ny ankabetsahan'ny olona satria afa-po daholo ny olona raha ohatra ka manomboka maraina izy makaty dia mitondra sakafo. Misy koa atao aminay manao sakafo koa zahay fa ny sabotsy lahady ihany izay no misokatra ny restaurant. Izay mandray indrindraindrindra mpianatra ireny no tena raisinay foana. Dia mandray koa izay fitsangatsanganana misy ohatran'ny hoe misy fikambanana fianakaviana na ohatr'izany. Arak'izany, mahazo ny anjarany avokoa ny sokady sy taona rehetra eto amin'ity toerana ity. Ho an'ireo mbola tena zaza ohatra, misy toerana manokana andraisana azy ireo ary misy tompona andraikitra izay mampilalao sy manara-maso ny zaza. Ho an'ireo lehibe kokoa, maro ny lalao izay azo isafidianana, ao ny balançoire, toboggan, salle de jeu, billard, baby-foot ary ny piscine. Ho an'ny felana izao dia ny basket ny tena tiany eto amin'ny kids récré. Ny tena mahafinaritra ato tsara be ilay toerana dia misy karazana jeu dia misy karazana kilalao be dia be dia misy piscine dia androany izay vao nakaty. Ankoatra ny mahatoerana fampilalaovana ny ankizy dia afaka hitsangatsanganan'ny mpianakavy na fikambanana ihany koa ity toerana ity. Afaka miala voly daholo ny rehetra eto amin'ny kids récré satria dia tsy ankizy irery ihany no mahazo fahafinaretana fa na ny lehibe ihany koa aza. Misokatra foana moa ny toerana manomboka ny alatsinainy hatramin'ny alahady indrindra amin'izao fotoana ny fialan-tsasatra izao. Entsika maranana ny anio aloha zany dia ho resahana amintsika indray hoe parole d'enfant tsy izany resaka amintsika fa ireo ankizy ireo no anome izay hoe toerana anankiray tian'izy ireo anaovana an'izay fialan-tsasatra izay satria ao anatin'ny fialan-tsasatra isika izao manana ny eritrerin'izy ireo safidiny ihany koa ndao raha antsika angeny parole d'enfant Bonjour, je m'appelle Fitaïn, j'ai 8 ans et je suis en école de Bonne Sommeil. Salut, je m'appelle Yachk, j'ai 6 ans.
Any Tamatavy. Any Anosy Be. À la plage. Satria mipetraka any cousinanay dia any misy ranomasina sy sable. Parce que il y a de la mer et on voit des gros bateaux. Misy piscine, misy trano. Ankasitrahanay ary ianao niaraka taminay tao anatin'izay minitra maromaro izay antenainay kosa nefa fa dia nisy ny zavatra azo nondraisina tsara mihitsy nandritra izay fotoan'izay dia misaotra betsaka ny Francelais manohana ny fandarantsika izy misy gamana produit maromaro anisan'izany ny ronono toy io hitantsika eto anilako io eo ihany koa ny céréales izay sady antoko ny fitombon'ny zaza izy io no manampy antsika ray aman-dreny ihany koa amin'ny fanomezana sakafo fampidirana sakafo tsikelikely ho an'ny zazakely indrindrindrindra ho an'izay céréales izay ny ronono moa dia efa fantatritsika tsara ny asan'izany amin'ny hoe fanampin'ny sakafo fanampin'ny nonon-dreny mankasitraka anao ary zay mame fotoananao zay amin'ny henan'io toy izao loha hevitra vaovao indray no zaraina aminao eto amin'ny henan'io ary ny fotoanantsika miora no nikarakara ny taovolo sy ny tarehy Prima Baby kosa no niara niasa tamintsika ary ny ekipa rehetrarehetra dia tolorana fisaorana daholo veloma tompoko. Les croissances apportent 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. Francelais vous a présenté Tikun Zanako. Parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. Expert en nutrition pédiatrique, le laboratoire Francelais fabrique des laits infantiles et des céréales pour bébés depuis plus de 60 ans. Francelais Croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. Francelais accompagne les étapes clés de la croissance et de l'éveil de votre enfant. Francelais, parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France.